Miaraba atsika rehetra indray tompo lasy tompo vavy amin'izao maraina zao ato anatin'ity fandaratsika ity faly tafaraka aminareo rehetra indray. Ny fandaratsika androany dia iompana amin'ny ampaham-betsaka amin'ny fandalovana tany Fianaratsoa. Na izany na tsy izany aza dia isy ihany ny zavatra hafa izay ho resahantsika amin'ny ity fiarahana izao maraina izao ity satria maro ny zavatra tsara ho fantatrareo. Fanaontsika ny fampiarabakira rehefa maraina toy izao hira anankiray izay avy any amin'ny faritra Fianaratsoa no entiko mifandray tanana aminareo entsika mifampiaraba mialoha ny idirantsika amin'izay antsipiria ny famakafakana izay. Apatsiahiviko ihany fa ny fandaratsika rehefa alatsinainy raha ohatra ka misy ilay fandarana manokana ny alahady dia tsy manao famakafakana fa manao famerenana an'izay fandarana izay no atao ny alatsinainy. Dia talata toy izao tsika zany vao misy famakafakana. Izay no mahatonga ny omaly famerenana izay fandarana manokana izay dia androantsika vao manomboka indray zany famakafakana amin'ity herinandro ity izay efa tafiditra ato anatin'ny volana Novambra tanteraka tsika amin'izao fotoana izao. Bari manaram saramacho, bari manaram saramacho, bari manaram samisilauke, bari manaram samisilauke. Bari manaram saramacho, bari manaram saramacho, bari manaram samisilauke, bari manaram samisilauke. Sakayam pila rua jawan magin penaka, sakayam pila rua jawan magin penaka. Enak suo fans pur sa lauka na zusem dramaria, nayam say sa misilauk, lat manaram mapaya. Bari manaram saramacho, bari manaram rafniswe, bari manaram samisilauke, bari manaram samisilauke. Lauka na putong ketaka, nayam say sa mistir, at susuang puletaka. Bari manaram saramacho, bari manaram rafniswe, bari manaram samisilauke, bari manaram samisilauke. Magena kenike, magena kenike, magena kenike rua dul sakayam pina rua. Magena karua dul sakayam pina rua. Magena kenike, magena kenike, magena kenike karua dul sakayam pina rua. Magena kenike karua dul sakayam pina rua. Bari manaram saramacho,
Ya fianaratsoa zay faritry ny foko Betsileo amin'ny ankapobeny. Fa raha ny faritany kosa ny resahana dia ahitana foko hafa avy eo amin'ny faritra Atsimo Atsinanana. Izany faritany ny fianaratsoa izany satria misy ny avy eo amin'ny Antemoro, ny Antesaka sy ny sisa zany. Manomboka dia Manakara hitatra makany Faravagana sy Vangaindrano iny. Raha ny ao amin'ilay ataontsika hoe fianaratsoa resahantsika eto zany aloha dia lay ampovoany. Lay ampovoany tiako tenenina dia misy ny faritry ny Otomatsiatra sy Morimani. Zay zany aloha no lalovana. Satria rehefa mikisaka makany amin'ny faritry Vatovavy Vonany ianao zany dia miala an'izay aksa afovoany resahako zay. Mbola isy fotoantsika iresaka metrapitsika iresaka an'le resaka Vatovavy Vonany satria malaladalaka koa fotoana amin'izay iverenatsika ny ady hevitra iny satria manomboka mafampana koa ny ady hevitra amin'ity resaka Vatovavy Vonany ity. Raha ny lalana zany jerena miainga avy aty Antananarivo dia azo lazaina fa maro ny fahasimbana amin'ny lalam-pirenena fahafito mampitohy Antananarivo sy Fianaratsoa mipakatra ny Toliara. Ny tazamasy fotsiny aloha zany tao anatin'izay kilometatra maromaro nandehanana izay dia mandrapatonga eo Antsirabe efa maro ny fahasimbana amin'izany lalam-pirenena fahafito zany. Eo anelanelana Antsirabe sy Ambositra dia manampitrotraka an'izay fahasimbana zay. Indrindra moa fa ny Ambositra Ambohimasoa dia tsy azo andehanana amin'ny hafainganam-pandeha haingana satria dia mamelo tapoka ny lavaka. Mety hiteraka fahasimbana na amin'ny fiara na ihany koa amin'ny vatan'ny mpandeha ao anatin'izany fiara zany satria dia mihotsana farak'izay zokiny. Miala ny Ambohimasoa makany Fianaratsoa no nahita-panamboarana ny lalana ary azo lazaina fa misosa na dia eo aza ny fahatereny zany lalana izany. Feny filakolahana rahateo dia mila fitandremana ny Ambohimasoa Fianaratsoa zay vetivety ny anaovana azy noho ny ataontsika hoe fahavitany ny fanamboarana izay nataony ny mpitondra teo aloha tao anatin'izany lalana izany. Raha ohatra ka jerentsika indray ny ao an-tampon-tanàna ny Fianaratsoa dia azo lazaina fa maro ny lalana ratsy ao an-tampon-tanàna ny Fianaratsoa zany. Ilana fikojakojana. Saika miaina amin'ny varotra ny resaka asa-panjakana, asa tsy miankina, ny ponina ao Fianaratsoa. Ary ny varotra dia betsaka amin'ny endrany maro. Azo lazaina fa dia isan'ny faritra manaraka ihany koa ny fivoaran'ny teknôlôjia Fianaratsoa ary isan'ny mafy ny fikojakojana sy fikirakirana ny tontolo informatika amin'ny ankapobeny ny tanàna ny Fianaratsoa raha ampitahina amin'ireo faritany hafa akoatra n'Antananarivo. Hita taratra zany na amin'ny fiainan'ny mponina andavanandro na amin'ny asa zay ataon'ny mponina andavanandro na eo amin'ny seho-piofanana zay misy ao amin'izany tanàna ny Fianaratsoa zany.
raha miemotra kely kosa nefa ianao aty ambositra dia malilo ny sofina raha tahinika ny janona kely izahay satria dia manatona anao ny olona satria mahafantatra anao ny olona hoe pampalala vaovao mitaraina satria maninona marary ny asa fanafindahalo mitambasy eo atapy tanàna ny ambositra ka lasibatra am'izany a ny mpivarotra isaky ny asabotsy ny tena mitaitaina fatratra ny mpivarotra amin'ny sisin'ny arabe amin'ny lalam-pirenena fahafito ao ambositra satria dia asesiny jiola mitambasy ny sabotsy alina satria mandeha ny tsena ny asabotsy dia mieritreritra ireo mpanafika fa misy ny vola any tanan'ireo mpivarotra zany a ny sabotsy alina miteraka n'ilay fanafiana farak'izay enjana tsy lavitra ny toerana voatafika ny tobo-pamahara ny mpitandro filaminana na ny polisy na ny zandary marariny zany ny olona dia tsy misalasala andritra ny fotoana zay ny atona kely am'ilay lalana mampitoy Antananarivo sy Fianaratsoa tamin'ny fijanonana teo ambositra ny taraina n'izany zavatra resahako zany ampitaitsika mpitandro filaminana zany hoe tsy misy paikady ve azo atao satria efa fantatra fa ny sabotsy ny tena mafy ny fanafiana efa fantatra fa ny alina no matanjaka ny fanafiana ary fanafiana mitambasy isoroana ny tsy verenana zany satria mitaitaina tramin'ny zaza mambevavy ao anatiny zany endrim-panafiana mitranga ao ambositra izany ataotsika tsiaritra anatina farangososiny iny no ilay fandalovana amin'ilay lalam-pirenena fahafito fa ny tena iverenantsika dia ny tranga tao Fianaratsoa andro vitsivitsy melohan'ny natongavanay tany atoerana dia efa miodiody sy mipetraka teo amin'ny faritra zay nampahafantarana fa hanaovana ny talitra ho an'ny vahoakan'ny Fianaratsoa ny mpitandro filaminana ny raha tsika malala aloha fa ny préfet an'ny Hotomatsiatra dia nanda ny anao adidy ifampitafata amin'ny iraky ny parlementaire ametraka ny taratasy fampahafantarana fa anao an'izay tatitra zay a ny sombam-boaka ny Madagasikara voafidy tatao anatin'ny antoko timy ary ny fahagagana dia ity volena eto Madagasikara ny tany tsy tandalana volena eto Madagasikara ny tany miopefy satria manomboka any amin'ny mpitondra zay solotena mpanjakana no mametraka ny fanaovana tsinotsinona ny vahoaka malagasy paray tanindrazana raha ohatra ka misy zavatra tokony ale am'ireny borao-mpanjakana ireny satria ny fandraisana ny atota taratasy avy ety amin'ny solombavambahoaka dia adidin'ny préfet zany ny mahagaga ao anatin'le izy dia ity ny mahalala no minitsy mahafantatra rehefa zany dia gaga ny tena mijery fa raha ohatra ka mitaraina lay tanànan'ambositra araka le farangososina nataoko teo hoe rehefa sabotsy alina dia fanafiana mitambasy miverimberina eto atapy-tanàna dia mahita n'lay mpitandro filaminana mirongo fitaovam-piadiny sika manomboka ny sabotsy maraina amin'ny fito dia efa eo amin'ny magro ny zoma dia efa eo amin'ny magro ny alakamisy dia efa hitahita taratra miodiody eo amin'ny magro ny mpitandro filaminana miambina toerana tsy misy ninina miambina zaridaina nefa
eo atapy-tanàna ny Ambositra ny vahoaka sy ny fananany mandry tsy lavoloha. Tsy misy karazana fandraisana fepetra anapariahana mpitandro filaminana hatonga azy ireo andry fehizay ary ametraka fa raha izao fihetsiky ny mpitandro filaminana zao a dia to ny filazana fa ny anjara ndraiky sy ny mpitandro filaminana dia miaro ny vahoaka sy ny fananany. Fa ity ndray maka ity fahagagana mihitsy manomboka maraina de efa eo miatrana miandry. Anao vazivazy moa zahay hoe mba hisiny fandripalemana angamba rehefa ohatra ka anao an'izao ihany reto mpitandro filaminana reto no isika de andao atao alina lay fanaovana tatitra hoe atsona ny vahoaka zany amin'ny alina satria efa fantatra fa hosakana ny alina izy de atsona ny vahoaka amin'ny alina rehefa atao alindalina mihitsy ny fotoana am'izay fotoana zay dia miatrana eo manomboka maraina le mpitandro filaminana ary mitoy mandrakalina zany ary tsy mamaha zay mihitsy hoe ho avy eo tsika ho avy eo tsika mba hisiny iny hisiny fandrimpalema satria misy miaro ka arovana le de fery mpitandro filaminana zany eo am'le toerana am'izay fotoana zay de mahita mpitandro filaminana mivoaka miasa amin'ny alina aloha le vahoaka mandry. Vazivazy moa zany fa entiny ilazanany hoe maro ny adidy tokony ilana ny mpitandro filaminana, maro ny sehatra tena ilana ny mpitandro filaminana nefa tsy ahitana azy ireo fa rehefa ty amin'ny tontolo politika dia mivoaka amina rezimanta ary mada no hitanao. Camion anankiray ny maramila misatromena tonga rehefa teo atoerana izahay nanampy an'ireo zay efa teo ny zandary sy ny polisy de karakitsika hay ve misy antony any any azo avoaka rehefa miresaka politika ko maninona ny olona no mitaraina amin'ny afitsiko ny asa mpanafehan'ny jiola tsy ahitana endry zavatra toy izao. Zay tena mampalahelo satria faditsona efa nataony ny mpitondra maro fandimby teto amin'ny firenena ny zavatra ohatra zany. Faditsona efa nataony ny republika maro fandimby teto amin'ny firenena ny ohatra zany. Ny fampiasana ny mpitandro filaminana amin'ny fiarova-tseza dia heverina fa efa nilozan'ny toetrandro andron'ny demokrasia zao ary milokaloka sy mihirahira demokrasia fahafahana maneho hevitra fahalalany faneho-kevitra indrindra raha tany amin'ny vanim-potoana ny fanoerana ny mpitondra ankehitriny de isan'ny hirahira mafy an'izany mihitsy saingindrisy fa tsy hitanao taratra zany ankehitriny, tsy hita maso ary azo tsapahitana zany fa mahagaga ny mifanohitra am'izay no misy. Iza moa ny antso fahafahana sy fahalalana maneho-kevitra teto maneho hevitra teto nandritra ny fitondrana Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina ny mpitondra ankehitriny fa iza no miverin-dalana iza hoe izay lay efa nampahafantariko anareo tary aloha tary satria zange hoa isan'ny vavolombelon-tantara rehefa niaraka tamin'ny mpitondra am'izao fotoana zao raha nilokaloka tamin'izany fotoana zany fa hoe anao ny fiovany ary zay ny dinana an-dalambe de hoe anao fanovana nieritreritra tokoa tamin'izany fotoana zany fa isy ny fanaovana fanovana saingindrisy fa rehefa nahazo fahefana ny fanovana mihitsy ny tsy hitako fa namerina ny fahaditsona nataony teo aloha aza amin'ny endriny mafimafy kokoa. Ary zay natonga ana nametraka tena anankiray tamin'ny fampelezan-kevitra hoe raha misy ny tsy mazaka demokrasia de ireo mpitondra ireo anisany. Hitatsika ny endrika zany am'izao fotoana zao satria voapirofo eo imasony zao tontolo zao so atsika eto Madagasikara fotsiny fa eo imasony zao tontolo zao hoe ny mpitondra am'izao fotoana zao anie ka tsy mazaka demokrasia, tsy mazaka fahalalana maneho hevitra zay fototry orena ny republika. Tonga amin'ny zavatra ohatra andray
lay olo ny fianaratso dia marary amin'ny zavatra menjady eo aminy ka rehefa tonga ianao solombavam-bahoaka hanao tatitra aminy izy koa mba niteny hoe mialohany anaovanareo tatitra dia mba enoko aloha zahay fa maro ny zavatra tianay tantaraina anareo anisan'za ny fandrobana ny fanana ny mpivarotra ataony ny be ny tanàna am'izao fotoana zao saika hoenitsika zany raha ohatra ka nisy lay fampiresahana de etitsika zany mametraka hoe tahotra ve ny mpitondra zany ny voahany marina tahotra ve sa ihany ny mpitondra ny afantaran'ny olona ny zava-misy tena marina de aleo sakanana lay fiaonana teo am'lay solombavam-bahoaka sy lay vahoaka zany hoe raha nisy ny tatitra zany de nisy koa ny voaray avy any am'le vahoaka ary apitaina am'lay fitondram-panjakana amma solombavam-bahoaka ny tena raha ny marina de ny fitondram-panjakana no milan'zany satria mety misy vava misy somotra enony kokoa rehefa miteny azy no ilay vahoaka majinika rehefa hiteny an'izay mety mbola tsy misitona ny sofiny fa rehefa apitaina any am'le olom-boafidy zay solombavam-bahoaka ny Madagasikara tsy ndrina foana zay ho anareo zay mini manova ny atao hoe dika ny solombavam-bahoaka eto amin'ity firenena ity dia olona voafidy ao amina fari-pifidianana anankiray isolo vava ny vahoaka malagasy matoy ny atao hoe solombavam-bahoaka ny Madagasikara dia ny tanynalany azy no distrika fa ny sehatra iasany de hoany ty fireneny ty manontolo zay ny mahatonga ny hoe solombavam-bahoaka ny Madagasikara fa raha tsy mety aminareo zay de manamboara lalàna sy didy de soloa hoe solombavam-bahoaka ny circonscription anananina de mijanona atreo ary tsy mandeha na arainje akory ary miala n'le distrikany io solombavam-bahoaka io fa zao sarotra zany satria manina na solombavam-bahoaka aza rehefa mivory de tsy ao anatin'le distrikany fa ao anatin'ny lapa atao hoe Tsimbazaza ny toerana misy azy zay nge de mamaritra n'zany atao hoe solombavam-bahoaka ny Madagasikara zany fa aza ininareo badona ny olona tsy anareo akory ny tsy atakatra an'zany fantatrareo zany fa ny olona no ininareo badona hoe solombavam-bahoaka averiananiny io na averianany fa lay solombavam-bahoaka ny Madagasikara tsy azo tapahana iny fa voalohany aloha izy de lany tao am'le fari-pifidianana nalany azy fa faharoa de solombavam-bahoaka ny Madagasikara izy ary ny sehatra rehetra manerana ny nosy dia azo ny asana avokoa zay mahatonga solombavam-bahoaka manaraka anareo rehefa hitokana zava-bitinareo na any amin'ny faritra izy na amin'ny faritra izy satria manino solombavam-bahoaka ny Madagasikara reo ka afaka miaino ny etaetam-bahoaka naiza naizy marary an'ny vahoaka ny fianaratsoa zany hoe hidinana de rofina ny entana fampizarana ao amin'ny commune rehefa avy eo mpivarotra no miteny an'io ary mitaraina nandray isolo tena mpivarotra marary anay delona kely ah elanelana tsisy ary zay tena mafinaritra tonga ny fianaratsoa koa le hoe aza asiana elanelany tsika tsy mila olona manelanelana anao sy zara ohatra ka ifampiresaka satria tsy mila olona mpanelanelana zany hoe isolo vavanao ndray fa raha misy zavatra tianao fampiresana dia miresaka mivantanytsika ary tsy mila hoe andre matoto solombavam-bahoaka oaoaoa fa na delona kely ary de fa mety maro mpifandraisana akaiky iny etiko itenena amitsika hoe akaiky kokoa tsy misy elanelany tsika rehefa miresaka am'izay fotoan'zay taraina le tena mivaritra hoe ny etanaya rofina ny akoho roa any amin'ny commune tsy azo iny fampizaran'zay zareo any entina ny sakafo masaka rofina any amin'ny commune hoe tsy ao anatin'ny toerana tokony ivarotana ny varotan'le mpivarotra
akoatr'izay dia ravana ny tsenambaritry ny olona fa hoe omena olo tokana marary ny ravatrano am'izany a mitaraina aminao satria manino tsisy miaino izy. Misy vatsytsenjony fampizarana tao amin'ny tanàna ny Fianaratsoa io, tonga le mpandrara ny fampiresahany gouvernoura satria hoe hoavy ny filohan'ny repoblika ka mila vary ho zaraina am'ilay vahoaka amin'ny Fianaratsoa, hitadia vary natsona ny mpandrara. Aizy nareo iza manambary fa hoavy ny filohan'ny repoblika izara vatsinjo dia mila vary amatoniny mpandrara iziko. Teny mihitsy azy izy hoe nezahana tsy nakana tombony be ohatra ny fanaovana ny fandrarana eo anivon'ny fanjakana amin'ny tolobaritra ny vidin'ny vary satria maninona, satria hoe hoavy ny filohan'ny repoblika tonga de ho voaloha le vola noho izany tsy voakonty ao anatiny zay ny hoe mety isy fahatarahany amam-bolana ny azahoana ny volanao, vola zay tokony efa iodina. Raha namidy manokana tamin'ny fomba fivarotana azy tsotra le vary izy le mpandrara efa impiry ny odina zay le vola. Ankehitriny dia na ny gouvernoura tsy tratranay ao am'brao rehefa ohatra ka hiresaka an'ilay vidin'lay vary zay. Tsy azo ny vidin'ny vary. Mpandrara resaka tamiko dia namaritra fa eo amin'ny 300 taonina teo eo. Ny varany zareo tsy voaloha ny vidiny nanaovana vatsytsinjo. Nandray zany olo zany a fampiresaka tamiko mikasika an'ireo zavatra reo. Gaga fotsiny ianao zany hoe fa maninona ary a de misy finiavana te hamotika fiainan'ny olona amina zavatra ohatry zany. Reo moa ny teny hoe akoatra ny fampiresahana aminao dia iresaka amina mpanao gazety koa mba zahay atsoatsy ampahafantatra an'izany fahoriana izany satria tena efa mivadika olana ho anay ilay fahatarana teo am'izany fandoavana an'le vola zany. Rehefa nandinika an'izany ianao dia metraka hoe ndao fa rehefa miona am'ilay vahoaka tsika dia ho resahantsika ao anatin'ny kabary zay ifanaovany zany rehetrarehetra zany. Teny moareo hoe izahay mihitsy nysolontenanay aza mbola angataka fitenenana hitaraina am'izany aminareo eo ampabe maso mandritra an'io a fanaovanareo taditry tsy olana zany tsy atao mandeha sens unique koa ngely izy afaka ataonay koa ny miaino anareo am'izay solomaamboaka maromaro ny miara maheno misy mpanao gazety koa eo afaka mampita dia manamafy a mitaditra zay ataonay zany. Ndrisy moa fa lay fiaonana mihitsy no tsiraikitra no lay sakana zay napetraky lay mpitandro filaminana zay tsy namela ny fidirana teo amin'ny kianjany magro rehefa natanina lay mpitandro filaminana de hoe tsy mahazo alalana nareo. Mazava nefa ny fitsipodalao raha ny lalam-panorenana ny arahana mitaditra ataon'ny solomaamboaka dia tsy hakana lalana fa ampahafantarina ny tompona ndraiky mpanjakana. Ary zay rehefa nivory zay ny ariva ny sabotsy io zany de nanapa-kevitra mihitsy solomaamboaka hoe aleo tsika tsy iazakazaka hoe amin'ny faran'ny herinandro anankiray aoriana le herinandro nanaovantsika tatra tamin'ny toeranankiray manaraka fa ometsika ny tapa-bolana io am'izay fotoana zay andrasantsika isanandro isanandro hoe le préfet azahoany an'ilay taratasy avy aty amitsika
raha ohatra ka herinandro mankotsika mety afaka ataon'le préfet no mitsoka mandritra ny herinandro de tsy hita fa rehefa tapabolana ny anomanantsika azy anatin'ny tapabolana ave de tsy hiditra brao préfet anankiray zay aloha zany mesure andraisinay zay hoe taoriana iny satria mila makalesona koa ianao rehefa manao zavatra hoe ina ary natonga an'zany natonga an'zany de satria herinandro nanomanantsika n'lay fanaovana an'le tatitra dia manam-potoana le préfet mitsoka ao anatin'le brao na tsy mandray anao a de aveo izy tsy azo a de tsy hita de ohatrany hoe namany tsy voarainy le izy fa omentsika ny tapabolana ny fanomanana ka ny fanomanana ny anankiray manaraka zany mitatitra atao anankiray manaraka tena hoe matanjaka ndray a ohatran'le fataontsika reny zany hoe taoriana tomasina majanga ambatondrazaka fianaratsoa le tatitra manaraka zany de afaka tapabolana zany hoe amin'ny faefatra amby folo ny ty volany ty ao atsirabe manana tapabolana zany a hamonjena n'le préfet tsika ary misy olombam-bahoaka Madagasikara mifidy tamin'ny atokotiako Madagasikara ao zay koa manko ny matetika ohatrany atao fialana ao anatin'le izy hoe ka reo nge député tsy voafidy taty ka hoe sombam-bahoaka Madagasikara ao io a fa raha ohatra ka tsy mety aminareo zay anaran'zay de manaova lalàna manova an'le hoe sombam-bahoaka sombam-bahoaka fotsiny fa miala eo le Madagasikara fa hatramin'izao de sombam-bahoaka ny Madagasikara ny fiantso ny sombam-bahoaka eto amintsika ka atsirabe misy sombam-bahoaka Madagasikara voafidy tamin'ny anarany atokotiako Madagasikara ifampiaminy hoe ty ary lay fampafantarana ho an'ny préfet zany vakina karatra fa efatra amby folo ny volana ao zao tsika de efa miteny an'le daty fa efatra amby folo ny volana novambra nanaovantsika an'izay ty aloha tsika de efa mampafantatra hoe zao no ataonay dia amin'iny koa zany miainga lay fandarana manokana ataotsika am'lay hoe aoriana n'lay fanaovana an'lay fitsidiam-paritra zany zay moa zany mahazatra atsika hoe isaky ny mandeha zay de misy an'lay fandarana manokana noho izany a dia manana vanim-potoana lava zany tsika anomanana azy zay zany ny karazana lesina ntsoanay a tao anatin'le izy rehefa jerena le hoe inona no zavatra nezahany zareo natao dia zay ny nataony hoe miala ilan'le préfet ka noho izany aleo ataotsika aloha be le fampafantarana de am'izay fotoan'zay mahafantatra lay préfet tsy ala ilany ntsony izy ao anatin'lay fampafantarana azy hoe hanao an'izao eo am'le toerana lay sombam-bahoaka Madagasikara voafidy tamin'ny antoko 5 ary zavatra zay le zavatra anankiray any koa tao fianaratsoa hoe rehefa amin'ny fotoana ohatry ny ahoana no sakanana rehefa amin'ny fotoana ohatry ny inona no tsy sakanana sa ve le anaran'le toerana mihitsy ny problème satria tany mahajanga hoe magro le magro mihitsy ny olana de hoy zay hoe aloha zay ho fefenay raha ohatra ka resaka fefy le problème fa samy nanana ny famaritana ny atao hoe fefy rehefa mifampiresaka tamin'ny préfet fa magro fianaratsoa dia mifefy ara-dalàna mihitsy ary zay anarany magro zay dia propriété privée zany io fa tsy resaka fefy indray ny natao olana fa le hoe alalana mihitsy napetraka foana zany ka rehefa tsy misy zay alalan'zay dia tsy afaka mampiditra anareo ao zay fa ny tena marina tsy fefy tsony zany eto ny olana fa le tsy fahazakana an'ilay faneho-kevitra matahotra ny toerany ve ny solo tena mpanjakana any am'le faritra ka mandray an'izay sa le tena fanjakana mihitsy no miorooro manoloana ny fahalalany faneho-kevitra satria mahafantatra fa misy marina tsy tiana hipoitra ao misy marina tiana ho takonanao tiana hafenina nisy olo tena mpanjakana na ny mpitantana lokala zany tany fianaratsoa raha ohatra ka zay ny ataotsika hoe manana ny aya
de ho tsika raha matobe ny tanàna angany tena manana ny aya satria hiparitaka ho fantatry Madagasikara ray manontolo sy zao tontolo zao ny tena marary an'ilay vahoaka amin'ny fitantanana ny tanànana Fianaratsoa ambony vohitra satria tena menimenina ankely olona amin'ny fitantanana le raha matobe ny tanàna ary lasa voatonina traminy hoe io ange maman'ilay ministry ny fanabeazam-pireneny zay zavatra tsy tokony hifandray fa didy samy manany azy nefa ny olona hoe marary le olona de voatonina tsy na le andraikitra hafa zay sahaniny ministry noho ninona no lay roam-pihavanana misy eo aminy sy lay ministra zany tsisy idiran'ilay ministra le zavatra marary n'le olona ho Fianaratsoa na ny kely azy fa noho le olona marary de voatoniny aminao zany ary eto ny zavatra tiako resahana de ity hoe endry le vahoaka ny Fianaratsoa tsy olona tia barofo na korotana le vahoaka ny Fianaratsoa satria rehefa tonga zay dia nametraka fandaminana mazava hoe aza mihetsika eo ianareo fa aleo aloha zay ifampiresaka sy fampiraraha amin'reto mpitandro filaminana reto fifanajany iny ary tsara ny mametraka an'izay amin'ny fanaovana ny hetsika ohatran'ireny ny fifanajana io dia endrika iray entina ampisehoana fa hoe isika dia olona afaka mifampiresaka na inona firehana tsy mitovy fa zao nefa tadidio tsara ty zavatra resahako ty mandady rariny de fanao mandady rariny ndre mandeha ianao mandady rariny fanondroany ianao fa raha mandady rariny intelo ianao ka tsy henona kosa be marenina ny anaran'izany ary metapitra ihany lay atao hoe fandeferana anananao rehefa ohatra ka andady rariny lava zao anao nefa hodininy afa-tsy henona netiko ilazana am'le hoe ny fanajana no napetraka tany Fianaratsoa ary le vahoaka fantatra fa vahoaka milamina fampiresahana tsara tampitandro filaminana nge reo nge milamina iafena ny mpitondra ny resaka hoe ame anara-pahasalamana nefa izy zao ihany nefa namafany le izy ary tiany any zavatra tsindriko tany Ambatondrazaka moa nefa napetrako tsara hoe zay ataonareo mpitondra no ataonay raha mamory mihoatra ny ronjato nareo de amory mihoatra ny ronjato zay ny iny nazava tsisy resaka hoe sakanana na tsy sakanana fa ny nombre avorinareo ny zoma no mamaritra ny fahafahanay mamory mihoatra ny ronjato ny sabotsy akaiky ane le fotoany io moa zany irairainy le ao anatin'ny fitondrana hoe navelana anao nefa tsy nahazo olona ozy izy hoe zahay ene mbola namaritra mbola ny aloavana fepetra ny fionanay ny sabotsy hoe jerena aloha ny ataonareo zoma fa raha ohatra ka manao mihoatra ny ronjato nareo ny zoma zay vo iteny hoe mahazo mihoatra ny ronjato ny sabotsy fa raha latsaka ny ronjato nareo de ronjato nataonay sabotsy zany hoe ao anatin'ny 420 ora zany zay no manentana zay tsy nitaditra ohatra nareo nareo nge tsy samandà rehefa nytenenina hoe nampiasa ny taxi brosy nareo 50 ny sprinter ny tanterana an'le olona nakao amin'ny terrain ka nareo na sanandahany zany fa zay tsy nitaditra na olona ray ary nitsindrina fa hoe olona nandeha tongotra ny tonga ao anatin'ilay kianja ny ona aminay ary tsy ronjato ao anatin'ny 420 ora tsy misy resaka kitaditra
tsisy hoe hozaraina varitsinjo ny olona tonga ao aminareo any tsy hoe IRD fa olona andeha aka varitsinjo ny tonga tao nga fantatrareo fireny misy team mane nahazo any tao misy MMM nahazo any tao misy MFM nahazo any tao nisy avi nahazo any tao avy amin'ny firena samihafa nakany mety misy IRD nahazo any tao fa tsy hoe ny olona naka vary teo dia IRD avokoa ka io tenenareo ka zahay tsy ny fepetranapetraka ay de hoe rehefa mihoatra ny ronjato nareo de mihoatra ny ronjato koa ny makao aminay ka mihoatra ny ronjato ny tao satsy ary zay tsy nitatitra na olona anankiray azy zava-dehibe zany ary ny olona teo de olona iainy tatitra fa tsy hoe olona andeha hozaraina varitsinjo ka tonga satria misy zavatra ho raisina hozaraina aminy nareo moa namorona rehefa aveo nisy fizarana 25,000 forony rehefa mahararaka ianareo de afaka mamorona zavatra oatra zany fa le olo reny no mahatsapa ny anay zay tsy mamita tena ka mahafantatra ny olona le tonga fa hoe tsy nandray an'izany izy ampy anay zay na itenareo manina moa tsy natao mitsy koa nomena ray alina na ray etsy bebe kokoa izy am'izay fa manina natao hoe 10,000 fa zay mahatsapa sy mahafantatra fa tsy mamita teny zay amin'olona ny hainao anay ny sabotsy ao anatiny 420 ora no antsona an'le olona no ianareo efa nandritra ny tsaiko 4 volana miantso hoe avo président atao daholo vakotrazana zaraina ty akanjo rehetra volomboasary ty nampianarina zao karazana vakotrazana sisy zao ary volam-panjakana ny entina manao an'le zavatra fa mbola mila nitatitra olona nareo nzay tsy nela nitatitra aminay reny olona rehetra tonga teo reny de afaka mampita an'le tatitra amina olona hafa ambonin'izany fa ianareo androany miaro ny stock tampon ho vary gasy zany aminay nienatra zany hatramin'ny oviana koa ny stock tampon lasa hoe vary gasy na ny gonina aminosanareo azy ary miteny fa lenareo ndray niteny fa vary gasy io ny olona ny zaranareo azy reportage nareo ange zany tao fahita lavitra zany nijereko gaga be hoe manakaiky ny makalioka le vary nina tsy sany teny nareo tam'zany hoe vary gasy io fahita lavitra reo nge mandefa lisy fa tsy hoe fahita lavitra aty amin'ny fanoerana stock tampon iny na inona fiodinana sy fanodinana saim-bahoaka ataonareo de ohatra zay koa le zavatra misy zay le tiako tenenina am'le hoe fanajana le izy le tao fianaratsoa mbola asehonay io maso zao tontolo zao fa zay tsy mpamboly korotana ary zay mahatonga anay maka an'le fepetra aloha be any atsira be mba ialana an'izany hoe eso de hoe ka tsy niraisin'le préfet fa rehefa voarain'le préfet de aminay azo atao le etsika zany rehefa voarain'le préfet satria tatitra io ary tsy famitaka ao anatin'izany tsony tsika ndray mandeha zay mivo karaha tsy manarina sy manitsy ny lesoko am'izany de za iny tsy makalesony fa hitanay zany izy iny hoe miala ilany le préfet raha ohatra ka kely le fempotoana ifampiresahana aminy ndao ary metsika ny lavalava fa rehefa mafantatra le préfet aminay dia mila mandeha le tatitra zay ny ataoko hoe le mandady rariny misy fetrany ary eo le apetrakytsika le izy hoe lay tany oty matsiatra kely le fempotoana no zany andao vahatsika zay olany fempotoana zay mba tsy tenenina hoe tsy nahazo an'le olona mazava tsara iny zay manko ny tiatsika apetraka am'le etsika manaraka io zany hoe ataotsika zay zahoana an'le préfet mba hahafahatsika manao an'le tatitra
ny lalam-pandrena dia nametraka hoe ampahafantarina ka rehefa mahafantatra izy de misy ny tatitra zany dikany ary ny fitsipika eo zany de hoe amina toerana amin'ny fefy propriété privé ny anaovantsika azy tady an'izay zay oatsirabe ao le anaovanay azy isorana ilay filaminany le vahoaka ny fianaratsoa manoloana n'lay ataotsika hoe fioara-pefiny ny mpitondra fanjakana tany atoerana satria fioara-pefiny azo amaritana an'ireny ny antony de ty lalam-pandrenana lay entina hanaovana n'lay tatitra lalam-pandrenana no manome alalana saingindrisy midinganina lay lalam-pandrenana ary lay mpitondra fanjakana no maniraka anao ifampiresaka sy ifampitafa am'le vahoaka eny amin'ny arabe iny hoe mahatonga ana ny teny tao anatin'le fandarana manokana hoe rehefa tsy afaka miteny ny lapa tsy miteny hainao manjery-panjakana dia miteny ny arabe eny amin'ny lalana ny olona no mifampiresaka rehefa tsy omenareo sehatra any an-dapa zay lapany demokrasia gaga na ao anatin'ny teny mera-pirenena io jareo fa misy fiovana tsikelikely eo amin'ny fehim-potoana fandraisam-pitenena lasa mefoy izy akehitriny raha ohatra ka tany amin'ny fanomboan'ny fivoriana lavalava ny fandraisam-pitenena fa am'izao de ezahana ho foy ny anjara fitenena ny solombavam-bahoaka ny antony de zay le fanehoan-kevitra mihitsy ny manomboka terena zany ao anaty le lapandrindra fa am'ireny fionana amin'ny tompona ndraiky mpanjakana ao amin'ny fahefana mpanatateraka reny atsika moa amin'ny mahasolombavam-bahoaka atsika avy ty amin'ny fanoerina de ijery ny sehatra afahana maneho hevitra foana arakaraky ny zava-misy milamina le vahoaka amin'ny fianaratsoa ary na de mifampiresahana teo amin'ny arabe aza teo am'le sisin'le lalana dia tsy nahitanao korotana na fandrobana na fikitiana fananan'olona na iray aza tsy nahitanao fanaovana amboletra antsy mety amintsika ranga zany fa tonga de andaontsika nao amboletra mpitandro filaminana de olona voahiraka ihany fakalala ny mpitandro filaminana sy ny mpanao politika ny lehibean'ny zandary zay lehibean'ny fitariana n'lay mpitandro filaminana teo atoerana tamin'ny fotoana iny de olona fantatra tsara gona avy tanàna colonel Samy gona avy tanàna mihitsy raha ohatra zany ka tena hoe le fakafatarana za moa niezaka zany fa hoan'ny sasany zay malala de natsapa ihany hoe rehefa le samy gona no mifampiresaka de ohatra tonga ho azy le accent sianaka rehefa miresaky delona kely fa niezaka nametraka an'izay hoe eto de olona samy manana ny andraikitrany fa tsy hoe le masamy gona ny fampiresahana eto fa atsainao izy amin'ny andraikiny hoe lehibe any zandary izy le eo mitarika anio a mpitandro filaminana manao an'le fiarovana an'le toerana io ary anao tonga eo solombavam-bahoaka de mifampiresaka amin'ny andraikitra samy manana azy fa ny fakalalana dia mazava be hoe gona io manoloana ana io gona koa ty olona manoloana ana ty fa tsy nisy amboletra teo tsy nisy amboletra izay natao hoe ko satria tsika voasakana dia tsy maintsy anao amboletra manoloana an'izao zavatra misy zao nisika dia olony atao hoe fifampiresahana ho ary ny amboletra zany a dia rehefa tapitra ny fampiresahana rehefa tapitra ny fanajana vo tonga am'izany ka eto zany zay de manindry hoe aloha tsy kifanaja ihany mba tsy ho tonga am'izay hoe tapitra ranga le fanajana sy le fandeferana le mandady rariny lava zay zavatra zay zany no apetraka ho an'le tompona andraikitra sy le solotena-mpanjakana ny am'ireny faritra reny hoe lalam-panorenana ange no mametra ary manome alalana ny fanaovana n'le tatitra
fa tsy sanatria kory hoe filambaniny fa isorana reny fahendriana naseho ny vahoaka amin'ny fianaratsoa reny vitany fampiresahana na de atao hoe fotoana foy azy satria ampalahelo fa tsy le izy zany a tsy hoe ny resaka no tsy hisy na tsy afaka atao rehefa eo amin'ny sisiny teo amin'ilay fampiresahana iny afaka natao tsara mihitsy lay nyresaka lava sy ny sisa fa no ianao tsy niomana am'izay hoe tsy nieritreritra fa eto amin'ity sisiny arabe ty tsika ny resaka dia tsy niomana amin'ny fanamafisam-peo a no manina ho an'izany fa raha niomana am'izany zay de efa tena nitondra sonomobile anankiray matanjaka mihitsy rehefa tsy tafiditra ao anatiny tsika de eo am'izay toerana afahantsika fampiresaka eo tsika manao azy de efa niomana tam'izay fa tsy zay ny tao anatin'ny saina fa de hoe ndao aloha tsika hiditra ao amagro ao aloha nanao an'izany zay zany le tanjona tary am'le voalohany hany ka megafona tsotsotra no nafahana manao an'ilay fampiresana noho izany resaka fisaorana ny tena betsaka tao anatin'isy fampahafantarana naovana tatra hoe zao le fampiresahana tetsy zao le zavatra karazana constatation sy zany nataonao tam'le voaka hoe zao ny fanamperam-bava ataon'ny mpitondra fanjakana atsika aty amin'ny fanoerana sy anareo vahoaka zay tokony aheno tsy afantatra ny zava-misy eto amin'ny firenena zay zany ny zavatra afaka nampahafantarinao teo satria tsy manaraka n'lay fienitra takiny lay fampiresahana le fanamafisam-peo de tsy afaka mivalapatra ianao zany ao anatin'izay fa raha ohatra ka efa niomana am'zany zay hoe tsika reo vazitafidra de anao an'ty eto efa nitondra sonomobile mihitsy ane zany homanina am'zany hoe sy atao vaorenana pick-up anankiray raha sonomobile anankiray de tonga de rafatsika eo am'lay toerana le izy rehefa tsy mahazo an'le ry tonga de efa mantarinandra voninahitra io rehefa tsy voanty de eo iny petafatsika fa zay le hoe amboletra zay tsy niomana anao amboletra fa de hoe fifanajana andao aloha tsika any amin'ny toerana zay nytenentsika no anaovana azy fa raha tsy nifanaja de efa nanomana plan be zay hoe etsy ny rarafanay rehefa tsy menareo ary zay ataonay aty ary fa mbola mifanady tsika ka mino fa tsika io fampiaino ary tena hoe mbola mifanaja ka tsy hanao zavatra oatra zany tsy fampitaiza amina zavatra oatran'zany satria raha zany ny fampitaizana dia miara mandika lalàna tsika ianareo mandika lalàna zahay koa lasa mandika lalàna noho ny zavatra ataonareo sy ny fihetsikareo no mampandika lalàna anay zahay nefa tsy te andika lalàna fa raha ho terenareo andika lalàna moa zay zavatra hafa zay le teneniko hoe le fetran'le mandady rariny no miteraka an'izany anefa rany de lasa mandika lalàna tokoa angamba tsy de mahatsara atsika zany hitaiza sy fampitaiza amin'ny vahoaka amina fandikan-dalàna zany tsy mety zany raha eritretritsika fa ametraka tanytan-dalàna eto amin'ity firenena tya de aleo angamba mifanaja ao anatin'lay hoe zao ny voasoratra sy voarakitra ao anatin'lay lampandrenana de ajaitsika zay ary samy manaraka an'izay tsika rehetra ka raha ohatra ka ny fehmpitoana nampahafantarana anareo no tsy ampy teo dia anaovana ezaka zay ho fantatrareo mialoha le izy mba tsy isiny zay ary tsy verenan'izay tsony amin'ny etsika manaraka zay ho ataonaika hoe mbola io ndray fa izy mpitandro filaminana ndray hanakana an'lay etsika fa hoe tsy nahazo alalana lay fitenena hoe tsy nahazo alalana zany tsy tokony hoenitsika mihitsy ao anatina takitra fa de hoe ezaka zany le solomamboaka hifanatry tava am'izay prefet mialohany anaovana an'lay takitra ary hitondra le taratasy hoe ty ary le izy apetrako mazava eo iny resaka fianaratsoa iny de mbola hijanona fianaratsoa ihany tsika hoe raha ny tantara raha ny zavanisy ny aina n'le vahoaka amin'ny fianaratsoa tamin'ny fampelezan-kevitra de maro ny fampanantenana na mpanantanana ny fianaratsoa santionany ty alefako anareo ty kabary ny filoha-pirenena am'izao fotoana zao tany fianaratsoa hoe fidionareo fa zao ny ataotsika dia andao samy aino an'izay tsika amarana tsika n'le resaka fianaratsoa
dia alefako anareo le kabary fa rehefa ndresaka tamin'le vako fianaratsoa de mba nangatahany mihitsy hoe mba tsindrio kely fa tamin'izy ny kabary teto fianaratsoa de hoe raha voalany dia fianaratsoa no tsidiako voalohany lany izy fa tsy fianaratsoa no tsidiany voalohany zay de isan'ny narary anay teto fianaratsoa izy ny tany fianaratsoa satria tenin'ny fanaovana sy ny fanomezana zany hoe raha voalany de fianaratsoa no tsidiako voalohany fa tsy zay ny zava-nisy de reto le fampanantenana santiona no izy tsika tamin'ny kabary zay natao nampanantenana fianaratsoa tamin'ny fampilezan-kevitra nataony filohajaina mambahoaka andry neny rajoelona tamin'ny fifidianana ty alefatsika ty ndawara Volantino Repubblica Brasilna dia helikoptera fulu nufina yerumana ndalo manera na Madagaskar do Brasil. Ekena sasa kena. Zaino tene kwe kaskan federação maluca. A force d'intervention spéciale ao me custou na fase semana na penta. Bayago banan voka, yago banan sanani, yerumana na do Brasil. Salve Deus, vou na reunião missão da Manafka, Batunga, Anetan na reunião, deputado Fitamina na Bajati, Amreni, Ulla Pamakano, Ulla Pamulla, Ulla Pangalata, Sunas Zanzaro da Anetan do Lato. O que é essa aqui? Nessas metas, amor na unité especial lá chique. Zaya Yam Vaoka Sunfanana. Ka rehefa miantso nareo hoe misy mamaky trano aty, misy manafiky zay aty, reo unité spéciale reo de ometsika 30 minitra fara fa betsany adiny ray de tsy maintsy mamonjy anareo. Zay no ataotsika eto fianaratsony anaovako ny orinasa io orinasa manao panneau solaire de miasa ao tanora de mety sa tsy mety de io panneau solaire de zao nataotsika anazy. Panneau solaire afaka izargena telefôny, afaka misy lampy anakefatra ao anatin'io. Tianareo hita ohatrany ahoana izy tia zao misy jiro anakefatra zao mazava sa tsy mazava. Zay lay kabary rapiditsika dia io kabary io no fakafakaitsika fandroany zany nampaheno anareo an'le sosiny zay le fampanantenana natao tamin'ny fampelezan-kevitra fa rapitso dia hotsiponitsika indray lay zavatra nyresahana tao anatin'le izy sy lay zavatra misy am'izao fotoana zao ao amin'ny tanàna Fianaratsoa. Amaranako ny fiarahantsika am'izao maraina zao dia iresaka kely resaka fampianarantsika any Ambatondrazaka satria efa hatra tamin'ny herinandro no nitaraina an'ity zavatra ity taty amiko le ray aman-dreny fa le fotoana nafahana nanao an'le fandarana moa zany no tsy ampy tao anatin'izay. Resaka mikasika ny ao amin'ny fampianarana amin'ny CEG Razaka aloha zany tena mampimemenina. Io efa nitondrako faneo-kevitra teto tamin'ny fotoanandro le hoe nitakina ray alina lay ray aman-dreny dia naveritsika tamin'izay fotoan'izay fa hoe ny mpitondra fanjakana ny fahefana mpanatateraka zany de efa nametraka hoe tsy misy ny sarany fampidirana mpianatra an-tsekoly amin'ity taom-pianarana 24 raiky amin'ny 24 ity. Zavatra nagaga ny ray aman-dreny moa rehefa aveo de hoe amin'ny 3 volana faharoa indray misy fandoavam-bola de ho an'ilay ray aman-dreny ao amin'ny CEG Razaka zany de menimenina izy manoloana le hoe carnet de correspondance. Zay zany tena mampimemena zareo hoe nampiarahana amin'ny akanjo dia mandoro alina zany hoe zany tadiavina e misy le izy zany raha ka nieritreritra le ray aman-dreny andao soratana le mpianatra fa tsy misy fandoavam-bola de misy lafiny hafa mampandoa vola foana zany ao amin'ilay sekoly de menimenina manoloana an'io zany le ray aman-dreny hoe lay carnet de correspondance lafo be zany lay saran'le izy na de atao aza hoe misy fandraisana anjara ao anatin'izay dia miopapana le izy moko zany eo lay
fanaovana an'le hoe fampiarahana an'lay iny carnet iny sy lay akanjo de lasa mitetina roa alina ndray zany ny alohan'le ray aman-dreny mpianatra zavatra ohatran'izany zany le atao antsika hoe tokony ho voafaritra tsara ao anatin'lay fanomanana n'lay fampidirana mpianatra zany hoe iretoreto tsy alohanareo fa retoreto aloha mialohany andeha hanaovan'le ray aman-dreny an'le fanoratana anarana zany satria lasa ohatra nisy faharisiana be tany am'le ray aman-dreny ena le maimaipoana le izy rehefa tonga eo nefa anao midona miririna satria misy fandoavam-pola le izy rehefa tsy mandoa tato de atondray anao zany ny tratra zavatra ohatran'izany zany le mipetraka ao anatin'le izy ary aveo tratran'le am'telo volana faharoa somitapondrano any le ray aman-dreny mpianatra manoloana an'izay ataontsika hoe fahavitriana be nefa rehefa aveo a miteraka fiamorana tamiko ndray tena ohatran'ny misalasala ndray zay fa raha mana zanaka telo ianao zany mianatra de efa enalina be zao sady zany zavatra zany lasa ohatran'ny hoe frein am'le fidiran'lay mpianatra ary nefa ianao zany efa nanoratra le zanaka hoe le zaza efa manantena hianatra sy ohatran'izany petrahanareo am'le toeran'le ray aman-dreny ao anatin'zany fa tena miteraka fahasahiranana ary ny zava-misy am'izao fotoan'izao ny tena sahirana ny olona fa tsy fantatro ny mpitondra moa mbola afaka miedinedina mandeha fiaramanidina mitaingina kadiaka sy ny sisa fa ny zava-misy de tena mahantra le vahoaka ary tena miaina an'le hoe fampianarana ny zanaky ny filoha any ivelany any fa mitanatana vava ny zanaky ny voaka malagasy mbola iresaka betsaka an'io tsika io le tonga maly moa zany le filohan'ny republika io le tenentsika hoe lasa tsirekatsaika tonga tsirekadona fa nisy ny antso aho hoe tonga ato aty vato aveo nazo fa mbola iresaka an'iny tsika fa aleo aloha tonga mihitsy izy aloha dia izy eto zao tsika no miresaka am'izay hoe mavakio kabary aloha antany kabary anazy tsika hoe kabarinao monsieur le président fa hoavy ny antanitsika kabary anazy fa manomboka antany kabary anazy tsika io raha pitso agnavytsika manomboka antany kabary anazy monsieur le président kabarinareo fa tonga soamantsara tanàna fa tsy mbola zay moa zany aloha no resantsika eto fa le resaka hoe fampianarana ao amin'ny faripedidim-pampianarana ambatondrazaka zay le resantsika be da be ny menimenina amin'ny resabola io zany tsy ambatondrazaka tampitanànarery fa na amin'ny commune maro manodidina zany de maheny foana ianao zany hoe zao ndray ny ty aminay ty misy fitakimbola ohatrany ty misy fitakimbola ohatra zao zany hoe le zavatra natao dia tematemaka le fanapa-kevitra ny raisina de resaka populisme fotsiny fa zavatra tsy voahevitra mirafitra tsara fa raisina tsy ampahamatorana le fanapa-kevitra any ka manakorotany zavatra be le izy am'izao fotoan'izao eo am'le tontolo ny fampianarana de tsindritsika ihany izay lafan'izay zany ao anatin'lay fiarana raha pitso de mbola hitondra fanazava-kevitra aminareo maly any resaka taminareo raha niaino tsara nlay fanolorako an'le famerenanareo dia nientiko tao anatin'izay lay fitarainana tsy hoe fa fitarainana zany fa karazana fihetsem-po nentinareo nakaty amiko hoe malahelo mihitsy zay fa atao an'izao misy an'izao manao an'izao anao le olo de izy hoe aza marary fo am'izany nareo aza miasa saina kely akory am'izany nareo fa araky nefa niteneniko fa hiteny aminareo rehefa mandrovitsy io fitondram-panjakana io de fa niteny anareo zay herinandro vitsivitsy hoe manomboka mandrovitsy le fanjakana ary mbola itoy zay sehatra zay hoe mandrovitsy zay ary betsaka ny karazana zavatra resahana na de tsy mitombona azy satria zay le atao hoe mandrovitsy tsy manana fahafahana maneho hevitra amina ady hevitra rehefa tery ianao any amin'ny ady hevitra tsy capable ianao miady hevitra tsy capable ianao miaro an'ilay fanjakana tsy capable ianao manohana any hevitra sy ny faneho-kevitra ataony mpitondra fanjakana dia mirefarefa amin'ny tany am'izay rehefa aveo iny lay tiako tenenina am'le hoe mandrovitsy am'izay mijery zavatra mamorona zavatra hafahafa mba entina isotomana ny sain'ny olona ka ny zavatra tena tianjareo atao tam'le izy de hoe tsy resaka an'le fianaratsoa androany fa asitsika karazana zavatra ohatran'izao de iveriny resaka ty de nialako ilany le izy androany mba ahafahako miresaka anareo an'le fianaratsoa de fa maly nefa niteny taminareo hoe aza malahelo am'izany ny fonareo fa zao etsika mba afaka reo mamela ny elo fa tsy fatan'izay ataony ka aza mieritreritra be am'izany fa raha pitso maly an'io satria le zavatra tiako tenenina androany zany aloha tsy tiako ho voatakosinyzay satria lasa
indray ny tena horesantsika fa ty zavatra nresako androany ty ny tena zava-dehibe iny le teneko anareo hoe mamerina le kabaritsika kabary tam'izany fotoana zany a sy ny zavatra rehetra nitranga tany fianarantso zay nifampiresantsika iny fa saika ovany zareo ndray ny sofitsika hostominy amina zavatra hafa zay foana moa ny fataon'ireo zany atodiny any amy zavatra hafa ny sainao mba tsy hitodika any am'le zavatra tena tiatsika resahana any am'le zavatra tena hoe marary atsika sy le zavatra tena tiatsika mpahafantarina dia mamorona zavatra izy zany isitona ny sofinao fa aza voafitaka am'izany tsika efa fomba fiadiny mpitondra fanjakana hatrany amin'ny repoblika faharoa zany tamin'ny androny amiral dideratsiraka mpanao an'izany hoe rehefa ohatra ka misy zavatra tokony alinanao vahoaka tsy tokony ampivilivily ny sainao sy ampifatoka ny sainao hoe ny zavatra mampifatoka ny saintsika zao de io tsy fahafahana maneho hevitra io fanakanana amin'ny fahalalahana io a dia aza manaiky hostomin'ny olona amina zavatra tsisy dikany ny saitsika hoe karazana familiana diversion fotsiny reny familiana ny saitsika tsy hifantoka ao anatin'le zavatra marary atsika kehitriny tsy hifantoka ao anatin'le zavatra tsy tafavoaka n'le fanjakana am'izao fotoana zao tsy capable fanjakana io na any ando iny efa teneniny maître yantra iny tao anatin'le fandarana hoe ny assistant parlementaire ny sombam-boakany am'izao tsy voaloha ahoana moa ny afahan'ireo amaly ny etaeta ny solombavam-bahoakany tsy ndriko tsara ny solombavam-bahoakany no miteny ny avy eo amin'ny RD hoe omeo 4 ny solombavam-bahoaka mbola iresaka an'io a fotoana iresaka tsara ny mihitsy satria io moa saika nasoketanana itaty amin'ny fanoherana iny izy iny vaky ambaty lampy hoe ny anareo ihany no mihirahirana zany fa tsy taty aminay taty amin'ny fanoherana mihitsy vaky ambaty lampy izy zay satria zany ny tena zavatra natao hoe damosy ny solombavam-bahoaka mpanohitra ny toetra zao fa mazava izy iny mbola iresaka an'io aza fa rapito zany tsika dia iresaka an'izay teneniko zay de iresaka ihany koa tsika le vadivavitivinany fa mbola tsindriko ary veriko aminareo foana fa manomboka mandrovotsy fitondram-panjakana io de aza gaga fa reo ane raha ohatra ka tena marina ny zavatra tsy tantiny raha tao aminy me zany atao amintsika raha tsika nefa ny andeha ohatra hoe hitory anazy any amin'ny cybercriminalité na ohatra zany a tsy omeny rariny tsika fa izy nge mba atao voatra an'io hoe amorony zavatra ohatra an'io izy vetivety anao de voantso mahazo koa vocation vetivety a hoe anao nanao an'zao nanao zao ny zavatra tsy mitombona voantso ao anatin'le lalàna farany zay lanina mifehany serasera de na ny fampiasana ny sary aza de tsy azo atao raha pisy moa iresaka azy tsara iresaka mikasika an'io tsika fa petrako aloha iny a fafaranako ny fandaratsika satria mandeha de mandeha fotoana zay aloha no ataotsika hoe azo ndresahana androany a raha pitotsika mbola hitondra misimisy kokoa mikasika ny lafiny ara-toekarena koa indrindra satria tena ao anatina vanim-potoana fahasahiranana daholo am'izao fotoana zao na ny any ampitan-dranomasina ary dia iresaka ny eto amitsikatsika satria tsy misy itsony a ataotsika hoe zavatra tsy mitotongana ny vidiny eo amin'ny tsena raisam-pirenena am'izao fotoana zao indrindra fa ohatra tsika zay mpanondra netana zany dia mitotongana avokoa ny vidin'ireo a zavatra aondratsika ny velany am'izao fotoana zao mahatonga atsika metraka hoe efa tsy menamena tsony ny témoin satria tena efa miatra zany le izy am'izao fotoana zao tsy mijery témoin tsony zany tsika fa efa tena hoe ao anatin'lay iaran'lay ataotsika hoe fiatraikany zany zavatra rehetrarehetra zany tsika efa ao anatin'le mikitotoana mihitsy zany tsika raha ohatra ka hoe misy fahafantarana fa ho ratsy le lalana efa tapitra le mari-pahamantarana fa efa milatsaka ao anatin'le lalan-dratsy tsika zany am'izao fotoana zao efa mikitotoana tanteraka ny hoe aizy tsika no tavela zay sisany mila fantaritsika hoe aizy Madagasikara no taraiky aizy Madagasikara no tanareo rehefa miditra anaty lalan-dratsy ny fiara amin'ny voalohany aloha mbola mikirisakirisa fa rehefa aveo am'izay eo am'le hoe latsaka tanteraka zay de am'zay le tsy mihetsika tsony le fiara efa ho tonga amin'iny tsika io rehefa mandeha latran-dratsy ny fiara kodia de tadidio fa mbola tafiditra roa re voalohany miditra forcena mafimafy tonga ao ampovoany eo am'izay eo am'izay taraiky efa am'le ila angady am'izay tsika hoe aizany angady e ampidiro an'izao ato e tsy foy an'izao aty e ao ato seho e efa ho iny Madagasikara io a ho azavaiko anareo zay rapitso miaraka am'le resaka vatovavy fitivinany a zavatra telo zany resahako anareo rapitso a
io resaka fanjakana mandrovitsy io anankiray dia manao karazana fanaratsiana miopapana tsy problème atsika zany fa tsika nefa niomana am'zany lamosimboay ozy namako Gottlieb zay efa mivonina am'zany anao rehefa mahafantatra hoe ohatry ny ahoana le olona ria manoloana anao dia efa niomana am'zay zay anankiray faharoa vatovavy fitovinany resahantsika io fahatelo dia iresaka mikasika an'lay lafiny ara-toekarena sy iverenantsika lay kabary zay nampianokanareo teo tany fianaratsoa zay nataon'ny filohan'ny repoblika Andry Nirina Rajoelina. Samby ho tehin'Andriamanitra veloma tompoko.